Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, miara-mifampizara ny Tenin'Andriamanitra, mihaino ny Tenin'Andriamanitra ihany koa, izay azontsika sakafom-panahy ho entintsika amin'ity sabotsy ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavany. Amen. Sabotsy 7 desambra 2024, ibanjinantsika lohahevitra hoe Manery tena ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro amin'ny tany. Lehibe any Ziona Jehovah, ary avo ambony firenena rehetra izy. Aoka hidera ny anaranao lehibe sy mahatahotra ireo, fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny. Amin'ny toerinao ny fahitsiana, fitsarana sy fahamarinana no ataonao eo amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankofa eo anatrehany amin'ny fitoeran-tongony, fa masina Izy. Amena. Inona no havaliko an'i Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko? Handray kapoaky ny famonjena aho, ka hiantso ny anarany, anaran'i Jehovah aho. Anefa ny vadiko amin'i Jehovah aho e, ny eo anatrehan'ny olona rehetra. Ianao no anaterako. Fa anaty fisarahana. Ary ny anaran'i Jehovah no antsoiko. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao, ry Jerosalema. Haleloia, haleloia. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao, ry Jerosalema. Haleloia, haleloia. Haleloia, haleloia. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mampisy antony fiainanay Ianao. Mankalaza sy midera ame voninahitry anarinao masina izay noho izany. Tompo ô, mahatsiaro ny tenanay koa izay fa mpanota koa mandalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanamafisanay, havaozanay amin'ny finoana Anao, indrindra aizanay manery tena anatrehanao. Amin'izay rehetra ataonay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anandratanay sy angatahanay ny vavakay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Mpitoriteny. Mpitoriteny toko faharoa, ny andininy fahefatra ka hatramin'ny faha-11. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Nanao asa lehibe ho ahy aho, nanao trano, nanao tanim-boaloboka, nanao tanimboly saho ka namboly hazo fihinam-boa samihafa karazany tao. Nanao kamory aho andiemana ny ala be zana-kazo. Nahazo ankizilahy sy ankizivavy aho sady nanana omby kely ary nanana fananana be aho. Dia omby sy ondry aman'osy mihoatra noho izay rehetra talohako teto Jerosalema. Niary volafotsy sy volamena koa aho, ary fanaka tsara fananan'ny mpanjaka sy izay avy amin'ny tany samihafa. Ary nahazo mpirahalahy sy mpirahavavy aho, mbamin'izay mahafinaritra ny zanak'olombelona, dia vady sy vaditsindrano betsaka. Dia efa nisandratra mihoatra noho izay rehetra talohako teto Jerosalema aho, ary ny fahendreko anefa dia mbola tato amiko ihany. Ary na inona na inona nirin'ny masoko dia tsy nisy narovako taminy. Tsy nisakana ny foko tamin'izay mety ho fifaliana aho, fa nahazo hafaliana avy tamin'ny fisasarako rehetra ny foko. Ary izany no anjarako avy tamin'ny fisasarako rehetra. Kanefa nitodika aho nandinika ny asa rehetra nataon'ny tanako sy ny fisasarana izay nisasarako, ka indreo, zava-poana sy misambo-drivotra foana izany rehetra izany, fa tsy misy mahasoa taty ambanin'ny masoandro. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy ilay nitondra fiadanana ho antsika ka endrasantsika amin'izao Advento izao indray. Ahazoana mahatsiaro fa teraka ho Mpamonjy antsika Izy. Ny hofonaina renentsika teo ry havana, mpitoriteny toko faharoa andininy fahaefatra ka amin'ny 11 dia ilazana fa zava-poana ny fiainana eto an-tany. Noho izany dia mahaiza maniry tena ka hibanjina any an-danitra. Maniria tena ka zava-poana ny ezaka ataonao. Mampieritreritra izany ry havana. Ka inona no tokony ho fantatrao? Tsy mahasoa ny zavatry ny tany. Tsy mahasoa ny zavatry ny tany. Voatanisa eto ry havana ny ezaka rehetra nataony mba hananany fiainana miavaka, nanao trano, nanao tanim-boaloboka, fambolena isan-karazany, fiompiana samihafa, nanangona harena sarobidy. Raha jerena amin'ny lafiny ara-toekarena dia tsy nanan-java-mahory izy. Feno ny filàna maha olona rehetra sady manana ny anjara toerana maha izy azy tao anatin'ny fiarahamonina. Saingy rehefa mandinika ny tena fiainana izy dia nahatsapa ka niteny hoe, Tsy nisy nahasoa taty ambany masoandro. Ry havana malala, mahaiza manery tena. Aza mifikitra loatra amin'ny zavatry ny tany fa tsy mahasoa izany. Mora miova izany. Manise tena fa zava-poana ny ezaka ataonao. Dia izao, banjino ny tena fiainana. Izany, banjino ny tena fiainana. Kanefa rehefa nitodika aho nandinika ny asako rehetra, izany hoe nijery tamin'ny antsipiriany, nijery akaiky tokoa, dia niray fanapa-kevitra fa tsy ny fikatsahana ny eto an-tany no tokony handaniana ny andro. Misy ny tena fiainana voaoman'Andriamanitra ho amin'ny olombelona mino sy manaiky Azy. Izany no tokony hironan'ny fo sy ny saina. Fanetren-tena, fanafoanana ny ezaka nataony tety an-tany fa fiezahana kosa ho amin'ny finoana sy fahatokiana fa misy ny tena fiainana ao amin'Andriamanitra. Tsy azo enteherina ny fiainana eto an-tany. Ao amin'Andriamanitra ny tena harena sy fiainana maharitra, mandrisika tena mba hitoetra ao Aminy mandrakariva. Ary izany ry havana atao anatin'ny toritenin'i Jesoa Kristy ka nanambara, Katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy fahamarinany, dia hanampy anao ny zavatra rehetra izay iainanao sy ezahanao io. Raiso izany ry havana, diniho ny tenanao, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao, izay milaza ny tokony hataon'ny mpino, fa zava-poana ny ezaka atao manoloana ny zava-misy ety an-tany. Mivavaka aminao izay ho amin'ny tompon'anjara sy ny vahoakanao Andriamanitra hanatrika ny fampom-pavahana rahampitso alahady mba hitomboan'ny olom-bonjena. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao ihany koa, ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, koa tahio ny faroan-tenanay ho Anao, amin'ny fiainana amin'ny famonjena nataonao anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marivo zokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay izay efa nitsangana tamin'ny maty ka efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fanantenana anie hamehy anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba tombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina, hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.